Hitsapa rano. Holalaovin'i Solofo, i Hery, Lutze, i Aina ary Simonette. Tsapa rano. Holandy a! Landy! Ahoana izay dadabe? Avia ianao aty aloha. Za anie maika andeha hianatra e. Ah, avia aloha vetivety e. Fa misy inona indray ary? Mipetraha aloha keo. Hono hoa. Fa anao ty ve zany tsy zary mianatra any am-pianarana any a? Vao avy any aho zao hoa no tratran'ny fampiantsoana. Fa iray volana hono ianao tsy niditra an-tsekoly mihitsy. An? Iza koa no niteny an'izany? Ny directrice mihitsy no tafaresaka tamiko e. Eh, ka inona izany ditranao izany re ry zanako a? Tsisy an'izany dadabe fa ianao koa dia manaiky ampiasoan'olona fotsiny eo. Ampiasoana inona e? Tonga tany amin'ny birao sekoly mihitsy aho no niresaka. Fa dadabe koa izany nanao inona tany e? Eh eh. Ko tsy hitako akory. Tsy izao fotsiny no teneniko anao a. Hianatra ianao sa tsy hianatra? Za ry zao andeha hianatra angaha tsy hitan'i dadabe za efa miomana Fantatro tsara izany zao. e, io famalivalianao io ihany. Matoa anao alefan'ny ray aman-dreninao aty a, dia nametraka fitokisana amiko zareo, nefa dia izao no ataonao, heverinao fa tsy ho fantako ny zavatra ataonao an! Eishi. Ray volana angaha rangidiny ianao tsy mianatra? Tsisy an'izany hoa. Taiza foana an! Taiza hoa? Efa hoe nandeha nianatra fa dadabe koa zany mety adalain'ny olona any fotsiny. Velesiko amin'ity tehana ity ianao ry kalakely ity raha mbola mimalivaly eo a! Han! Dry! Fa dadabe koa ve adala e? Maninona? Ko za ndray no tediavin'i dadabe ho asiana nefa hita fa ny olona mianatra foana isan'andro Ka taiza isan'andro. tsory marina hoe taiza ny tsy nianaranao hatrizay fotoana ela be zay? Tsy hamaly! Taiza hoa han! Andriamanitra! Taiza! Tsy maditra mihitsy tony e! Tsy zaza alika mihitsy, zaza alika tsy fametolana mandreraka mihitsy! Mbola ampiako hoe hoa! Mbola ampiako! Ao dia heverinao fa tsy manana ny hikapoka anao intsony ary amin'ny mahatsiravina mihitsy! Ho aiza ho aiza ity avy hiverina ty hiverina! Taiza hoa valio hoa! Taiza? Fa sao dia averinareo fa zazakely ary ala e! Zazakely mihitsy olona vao 15 ranonorana ve dia maniratsira ohatr'izao? Ray aman-dreniko aza tsy mbola namela ahy ohatr'izany. Tsy raharaha! Marina hoa! Marina! Marina! Ty! Za rangaha leo a! Mandongalika! Tsy hanao an'izany e! Mandongalika hoa fa tsy ko ty! Hitako mifanditra mihitsy a! Avelao rangaha ny voloko! Marina! Avelao dadabe fa maty e! Titra inona ity? Titra avy aiza? Ha? Valio hoa taiza ny nalehanao amin'ireny fotoana tsy mianatra ireny? Ka za tsy hianatra intsony koa! Matiko anie aroko ry Landy e! Matiko eto an e! Leo aho rangaha! Leo inona? Leo fianarana! Hotry! Raha izao fantatry ny ray aman-dreninao angamba dia asa fotsiny. Ee! Teneno koa fa rarahiko inona izany? Ha! Za anie no tompon'andraikitra voalohany aminao ato raha misy ny fahavoazanao ry Landy e! Fahavoazana inona koa e? Sady tsisy idiranao izany na misy mahavoa ahy izany. Ato amiko anie ianao mipetraka e! Ary ho aiza? Ho aiza aty miverina aty e? Ho aiza ianao? Eo ianao sy ny tranonao. Landy a! Ee! Ditran'izay zaza izany leretsy a! Marina moa. Lany a! Lany! Voaza amin'izay aloha efa mazaka anie ny sakafontsika e! Za tsy hihinana dadabe fa tonga dia minana. Fa maninona an? Laoka ato anie atody amin'ilay tianao e! Ao miherena anaka mivoaza. Tsy hihinana aho an! Za tsy noana. Dia inona fotsiny izany no haninao? Veloma izao. Angaha vitan'izany ko raha noana eo? Hum! Aiza koa nisy tsy sakafo maraina zany? Nefa tsy mahita ho arapaka rehefa tsy fidiny. Sady mahavoan'ny areti-mafony ange io e! Hohano ara-dalàna ihany ny sakafo anaka. Mifohaza, eo izany zanako izany. Inona anefa no tianao hohanina e? Sao dia hisy sortie moa fa ary? Tsisy dadabe fa za koa ne mbola te hatory e! Tsy natory mihitsy aho tamin'ny alina. Inona no tsy hatorianao e? Eo amin'ny telefaonina indray izay. Marary be ilay lamosiko nokapohanareo tamin'ny malo. Ay, azafady re e! Azafady fa mba. Mangamangana mihitsy angamba izay ao. Nety katezerana fotsiny le dadabenao omaly e! Azafady re Landy a! Ka mba tokony mandinika ihany dadabe fa zao saika nahafaty namono olona ko. Eny e, ao va tsy averiko intsony ireny sady misy vaovao mahafaly ny holazaiko anao e! Hoe ahoana? Ary miarena moa aloha dia eto tsika mianaka miresaka sady misakafo e! Ao! Ndao! Hum, zao an! Ho avy dada sy mamanao. Inona? Ho avy zareo satria efa vita ny contrat fanaovany tamin'le vazaha tany de hody eto an-toerana indray izy eh. Ho avy roviana ry dadabe a? Ah, ohatran'ny raha ny filazan'i Celestin de ohatran'ny ho amin'ny herinandro. Loza! Eh, satria niantso ahy téléphone teo izy omaly alina, ianao efa natory moa de tsy nilazako. Fa maninona zareo tsy mba miteny an'izany amiko nefa isan'andro izay mifampiresaka eo ihany? Ah, mety hitapotapoka angambany le izy ko. Moa aty amin'izay samy lehibe koa no tsara mifampiresaka anie, efa henonao izy izay an! Dia efa angaha, dia dia efa nitenen'i dadabe anah izany hoe tsy mianatra intsony aho? Ah, aiza moa dia hoe olona any alavitra any no tapohana amin'izany e! Fa hono hoa e! Fa ianao ity ve izany dia tena tsy tapa-kevitra hianatra intsony e? Tsy tsara ianao intsony aho fa tsy vitako io. Ka hijerevana sekoly hafa raha ohatra ka ianao tsy tianao. Tsy ianao intsony aho dadabe a, tsy te hianatra intsony aho. Zavatra hafa mihitsy izao no tiako atao. Hiasa sa hanao inona an? Ka hanambady. Hay, aza dia mirediredy re e. Maninona? Tsy moramora anie izany manambady izany e. Aza dia be vazovazo loatra. Raha henon'ny ray aman-dreninao anie izany ka dia asa e. Saika efa ho avy izy izany dia aleo izy hitonga eo hitantarako an'izany rehetra rehetra izany. Dia efa tsisy tahotra intsony moa izany ianao ity an! Tsy misy mampatahotra anao intsony na izaho raibenao na ny ray aman-dreninao. Sao ianao dia efa tsy ho azo anarina sahady. Ka tsy zaranareo ary aho ve mba miala mba tsy charge anareo intsony e! Iza no niteny taminao hoe. Lazainareo fa za manata-bava e, maninona e, maditra e, hoy makatsy makaria. Mbola tsy nisy nanipy gà taminao teto a! Ka zany foana no teneninareo anah isan'andro farany aho tena leo ah de aleo aho handeha. Landy a! Landy! Inona? Tsy mahazaka tokantrano anie ny taonanao e! Mbola kely loatra ianao. Fa dia mavesatra be ohatran'ny ahoana izany tokantrano ry dadabe a? He izany azaovanao azy. Zakan'ny olon-drehetra ve tsy ho Aza zakako? vazivaziana ny fiainana. Sady ianao anie vehivavy e! Miandrasa mpaka. Mpaka. Mba miandrasa olona maka fa hainao andeha ho aia. Veriko hoe amin'ny fety amin'ny mpaka ary ko tsy ary andriko intsony izany. Eh! Za nge efa misy mpaka e! Sao dia averin'i dadabe hoe andeha amin'izao fotsiny aho. Zao e! Alao ho tonga ny ray aman-dreninao a! Dia ameko an-dry zareo ny sisa fananarana anao fa hafoy ny andro iainako mihitsy izao ataonao izao. Marina! Ianareo koa izany zavatra tsisy dikany izany koa hafoy andro iainako. Ee, tsisy dikany tokoa. Zay fa ho an'ny sakafo aloha fa za mbola be atao rehefa avy eo. Za tsa hihinana ho an'ireo ireo. Fa ataoko hoe hihinana androko dia ao dia avy eo indray tsy hihinana ahoana? Tsa tiako io laokanareo io. Ee, afaka didy ary kala. Marina e. Zay vao mazotoa andeha hiverina hitsilaim kely aloha. Hono ary Landy. Maheno avy aloha ianao e! Maheno aho dada fa dada koa zany nga rehefa tsy mamaly dia hoe tsy maheno? Ha! Fa ahoana moa izao ataonao izao toa tsy matory anto an-trano ianao amin'ny alina? Tonga tato zahay alina taitra be mihitsy tsy tato ndry fa mankaiza foana ndry ity e! Ah tsisy hoe mankaiza foana ry mama fa maty ny dadan'ilay sipa namako iny dia niandry faty tany anay. Dia amin'izany ve ianao mba miresaka amin'io raibe anao io sa dia mandeha an-tsokosoko fotsiny? Amin'izay ianao antsoina tsy mandray téléphone mihitsy avelanao mi-sonner libre fotsiny eo io. Aza mandainga Landy a! Taiza ianao? Niandry fato aho izay tamin'ny alina fa nareo koa. Dia izaho mihitsy ange ry dada no tsy andraisako ny appel anareo e! Tony dia mitatasika be foana vao mihetsika kely. Tsy mba misy iainan'ny olona mihitsy. Zaza inona re tony le retsy e? Ka mety ve izao ataonao izao e? Zazavavy ianao dia any amin'ny alina. Ary tantaran'i dadabe anao mihitsy fa ohatr'izao foana fomba fiainanao fa tsy hoe vao zao fotsiny. Dia hono hoa, fatin'iza zany faty nandrasanao halina zany? Fatin'ny fianakaviana sa fatin'ny namanao? Tena akama bonne-ko be le sipa anakiray zay dia ny dadan'ny zareo zany no maty dia tsy maintsy hoe sh. Oainina be koa raha hiala amin'izany eo. Jereo koa moa izany fomba fiteninao. Tena gaga mihitsy izay a! Niova tanteraka ianao. Maninona ary mamy izany e? Izany ve dia tsara izany fomba fiteny izany? Sao dia neverinao fa mbola namanao ary izay ray aman-dreninao reto aloha e? Ohatr'izany daholo ny fitenin'ny ankizy aty, tsy azoko mihitsy koa nareo. Tena mahatsiravina. Aa, izay rehetra rehetra izay aloha efa teo daholo. Fa inona tokoa aloha izao no tena antony nanapahana ny fianarana? Eny ho'a. Dadabe izany koa rangahy be resaka, tsy azoko mihitsy. Ka za ry dada sy mama tsy afaka mihitsy amin'ilay fianarana. Tena tsisy miditra ny saiko mihitsy na dia ny kely ary e, tena marina e. Dia ry dia na zany a gisitra any am-pianarana, mandany écolage sy mandany andro fotsiny. Aa satria ianao lasa tia namana be loatra. Le namanamana no mitarika anao amin'izany zavatra izany. Aa tsy za mihitsy. Fa za mihitsy no ohatran'ny tsy tsy mazoto intsony e, zay fotsiny. Ko zao ary no ataonao ko aiza ianao no hay tsy mipetraka ato an-trano. Dia ahoana izany ireny le tanjona noteneninao ireny hoe hianatra dokotera hoe hanao an'izao aho hoe dia ahoana izany izany zavatra izany? Ka rehefa tsy vita avy eo forcer-na e. Tony le reto tena zaza manahira-tsaina mihitsiny. Lasa maditra mihitsy izy io. Sady be famaliana. O leretsy zao ve ny atao hoe maditra? Tsy hitanareo zany ankizy aty izany de zay nareo vao tena gaga ny ankizy ary a! Any mifoka rongony, bevoka daholo. Fa aminao zany miala ato an-trano zany tsy efa ditra zany? Ary amin'io vehivavy ianao no miala ato an-trano amin'ny andro alina? Eny hoa dia ny ataon'ny ankizy aty zany no tian-drio ianarana. Ka tsy mianatra fa raha nianatra ve ohatr'izao tsy efa nitondra zazakely nody tany aminareo tany. Sh! Hitan-dry izany, na ny famaliana aza mahandreraka mihitsy. Olona mba notazaina tamin'ny ara-dalana ihany rangahy no lasa manao ohatr'izao. Ka tsy azoko hoa hoe inona le ohatr'izao tianareo tenenina, fiainana mandeha tsara milamina tsara izao. Fiainana mikirenireny io fotsiny dia ty lasa ho entin'ny namana mandehandeha any. Zao zao ianao dia hanao inona ianao zany zao? Nga mbola hita hoe hanao inona? Vao mitady. Tsia, ela be ery ve akia vao tonga? Za efa saika lasa. Toko tantara be e! Fa nisy inona indray kay? Crime be vao tafavoaka tao an-tanàna tao. Rabainina be ve tsy efa tahotra ny fanaovana azy ihany e? Ishi. Toko bainina sy bôfinay tonga ao! Dray le aza. Ie. Toa daroka be koa zany ry ty a! Zay no tsy nahafaka teo, ni-esquive fotsiny aho. Za kosa aloha miaiky an-dry e! N'inona? Mahita ialana bala foana ao an-tanàna ao ko. Tsy maintsy miketrika ko. Sa zay le hoe love love e? Pro dia pro. Tsy hay intsony na love zany na inona fa dia efa zay aloha. Fa hono akia, ahoana moa zany tsika ireto e? N'inona? Hiafina ohatr'izao foana ve? Ka blem zao a, izy mitsamy ao mihitsy. Tamin'ny bainina be zao nilamina tsara tsika fa iny azo amboarina be ny lohany a. Fa areto ny hanahirana ahy. Tsisy farany any eo ny toriteny lesy. Zany a? Isaky ny mihetsika. Fa za za tokoa aloha mampiomana, mety tsy tena afaka hihaona matetika be intsony tsika. Le amin'ny alina indrindra indrindra danger be. Ambenana ohatran'ny miambina, tena zany no tena hoe anjely mpiambina. Zany ve tsy hangina indray ny bandy a mainty ny tena ilana andriko ahoana no tsy. Dia mba miaritra kely loko. Tsy poince zany a, tokony hitady fika ihany. Izao va mitady aho dia rehefa afaka aho dia tonga fa rehefa tsy afaka aho dia inona ary ny ataoko eo? Ka raha tolahana aby rangahy izy mianakavy a, tonga dia ialana zebra fotsiny eo ko. Efa mampitady izy dia tamy ihany a. Raha izay no tian'lah tena vitako. Sera Sao zany e! mihevitra. Tonga dia ataontsika serako. Tairo aro. Aiza koa nisy lôvilôvy tonga dia sakasakanana zany le aza. Bainina an'lah nga ao. Eny tsy iny tolorana tapaky ny fefany dia tonga dia mierotra. Zao Zay ka. anie le iny zay. Zao zany teneniko zany. Zao izy mbola ao ambony ao ko. Kay. Ie. Fa hono hoa e! Ndry ihany hoa zay efa ndroalahy tsy taty amiko. Tsy afaka hoa fa aty koa ve maninona e! Raha ny sitrapoko ve tsy aty foana isan'andro isan'andro. Tsy mety kosa zany ko le. Mba mizatra tsisy anah koa indraindray. Jere jere fa mibibabiba. Io ra Ben. Sahady ve? Raisina. Taty andraisako azy. Shh! Tonga dia kôziko mihitsy hoe zany vinatololahy. Inona tsara hoe le kevy? Toa manao elah an-dra Ben. Mba vazivazy akia izany fa za koa ve dia hanao elah an'i Lery a! Tsy zakan'lah zany Ben izany. Fa nga zany midaroka e? Ah, izy. Ignoreo any fotsiny aloha akia fa tsy manimba sera fotsiny a! Tapahako any aloha Tapaho any aloha. Ze fikany any fikany ko. Za lesy zany noana e. Zany tsisy bob e! Tch, ataovy sérieux. Rasoa hoe, kala ray kely zao no aty sa hividianantsika sy ny ry rontasoa? Chut le, raha tsy inona ko. Za raha mba misy Sao mba. dia mba misy ambin-kanina ao amin'ny lisany ao. Aoka le aza. Manino? Zao ary e! Tairo hividianantsika rondasoa ty dia hoantsika amin'ny ampango. Tena hoe ronda-sopy mihitsy ve? Aleo hijanona. Zay no misy aty ko! Tsika anie mbola tsy alehany e! Misy charge angaha ny phone an'lah? Ataon-dry inona? Ha! Ianao Ludo. Za mena. Za tsy mahavita tsony ko. Ndao fa inona ary ity rainy tetaka ity? Lany mbola foana ve ato? Mody foana isaky Apetrao izay mety. rangaha, za mena. Tairo. Tapy e! Za tsy handefitra tsony ko le. Ndao asiana vola. Apetrao ilay kala ray teo. Dia aiza ny an-dry aiza? Ny ahy za mandresy amin'io. Tsy le Za rangaha mandresy e! Mbola tsy mahalala anah ve? Tairo ary e, atao. Tairo fa aloako trosa raha ohatra ka tsy afaka. Atao club sa master sa le ludo antsika? Tairo rangaha, tairo rangaha ty master sa ty ary. Hum, mandeha. Zio ary hoa, sy efa kôziko. Inona? Za tsy mahavita, aleo hijanona aty fetsy be ve dia. Alefa! Ah! Toro ity zao. Tsy mety zany e. Ndao hiova zavatra hafa aloha. Aza mahatsiravina anga le kevy e. Zay va miantso ra Ben. Odio adalana. Tsary hamaly an'izay. Fantako indray ny elan'i Lery hafa hitazona an'ilay hazo tsy fahana io. Ndao hitsoaka. Kevin! Dia ahoana? Chut, mangina. Zay fa tavy. Hoe ahoana dada? Kay WC ato fa maninona no tsy mamaly e? Salama tompoko. Ah! Fa kay ianao koa mbola ato koa? Tsy hitanareo fa andro efa hariva be io dia tokony mody amin'izay ianao an! Tsy mety zao. Iza ary hijanona aty indray ko? Aa! Efa impiry teneniko nareo tsy mety zao ataonareo zao. Mandehana ianao mody amin'izay. Ndao letsy atero a. Raha vao minatra indray dia tonga dia matory any aminareo. Mandehana ianao mody fa lalana tsy hitanao ve ny makany aminareo e? Maizina be koa zany sady efa misy mpanendaka be nge leo ambanimbany eo Ka e. tsy tokony miandry hariva izany mihitsy fa tsy mety ange izao e! Ka mbola nisy zavatra kely nataonay dia taraiky aho. Ary za miantso tsy mamaly mihitsy. Misy zavatra tokony atao ary eto fotsiny reto mandany andro eto. Ndao! Dia inona izany hanatitra azy sa hanao an'ilay zavatra ampanaovinareo? Atero akaiky eo izy dia miverina haingana fa misy zavatra tokony atao dia miverina. Ah, seriako tsy ary aliko fa ateriko tonga any aminy mihitsy izy raha vao mivoaka any ahako. Mandreraka mihitsy reto. Ok andeha aloha. Rehefa avy eo dada. Atsa mody izany. Dia misaotra betsaka anareo tompoko nampandroso ato an-tokantranonareo. Aa tsisy fisaorana ka. Nareo moa izany no ray aman-drenin'i Landy e? Eny tompoko. Faly mahafantatra anareo. Humm. Ary ianao moa izany no iza raha tsy mahadiso azafady? Ie, tsy mifankahalala tokoa tsika fa izao angamba no itondrako ny resaka e. Zay a manana zanaka lahy atao hoe Kevin dia miaraka amin'ny zanakareo izy. Aleo tonga dia tsoriko izany ilay zava-misy e. Humm! Nareo izany no manodikodina ny zanakay tsy ampy taona? Aha kosa e! Eny e, ekeko fa tsy ampy taona Landy fa izay indrindra ange ny antony nahatongavako aty aminareo e! Niezaka araka izay azo atao mihitsy, tokony izay vady koa no naka aty kanefa tsy afaka ilay vadiko fa miasa. O ramose a! Mbola zazakely anie iny zanakay iny e! Eny tompoko, fantatro tsara izany dia izay mihitsy no nahatongavako aty ka hifampidinika sy hifanakalo hevitra aminareo ray aman-drenin'i Landy satria izao ilay zava-misy, tonga any aminay foana izy isan'andro isan'andro ary izay dia tena mahatsapa mihitsy hoe tsy mety ilay zavatra ataon-dry zareo satria samy mbola kely izy ireo. Izay indrindra manko. Dia izay ange efa miezaka mandroaka azy e! Fa atao ahoana moa hisorohana amin'ny lapelina ve ilay ankizy? Fa dia ao izy dia ao an-tokantranonay ao foana dia mba tsy hitenenako hoe andro aman'alina dia ao aminay dia tsy hitanay izay hanaovana azy. Izay mihitsy no nahatongavako aty aminareo, inona ny atao amin'ireo zaza ireo? Dia izao koa nefa no mahavariana anah, maninona nareo no tsy mba manadihady ny toerana misy anazy? Dia mba naterinao izy amin'ny maha ray aman-dreny anao? Ataoko fa na dia izao fahatongavako aty izao ary ange dia efa mahavaly an'izany fanontanianao izany e. Tonga eto mihitsy aho izany izao hifanakalo hevitra aminareo hoe atao ahoana ilay ankizy. Nareo izany a no tompon'ny fanapahan-kevitra. Fa zao aloha a! Dia efa miteny hatraty am-boalohany aloha zay a! Fa tsy miala aminareo zay raha maninomaninona iny zanakay iny. Ka tsy hitako izay ho tenenina aminareo vady satria za tonga aty izao ange tsy sanatria hoe hiala andraikitra e! Fa ho famahana an'ilay olana mihitsy ny fahatongavako aty aminareo. Aiza rangahy ko zaza kely iny ve dia tazominareo any fotsiny? Efa noteneniko taminareo teo fa tsy mitazona ange izay e! Fa ilay zanakareo mihitsy no tsy hitanay izay hanaovana azy. Teneniko aminareo fa tamin'ny alina izy izao a! Efa noroahako mihitsy hoe mandehana amin'izay ianao mody fa tsy mety izao zavatra ataonao izao. Dia nivoaka niara-nivoaka ny trano izy roa. Kay tsy fantatro izay nataony tany fa manao tampody fo izy. Maraina indray vao hitako hoe hay tavela tao an-trano tao. Ka tokony tamin'ny voalohany ianao dia efa taty. Fa zavatra efa fataony ange izao e! Dia izao ianao vao mankaty amin'ny ray aman-dreniny, izany kosa ve dia hety? Ka le zava-misy a, zay zany isaky ny tonga ao dia miezaka mandroaka, miezaka mandamina, miezaka mananatra an'le zaza fa tena efa tena tsy efa hafa nenina zay, zay vao na hoe aleo hanantona ny tadin'ny ray aman-drenin'ity zaza ity fa tsy sao dia hahita raharaha eto. Raha hoe hafa nenina ary ianao ramose. Dia naninona izy raha mba nitambatambazanao nahitana fotopotorana tsara hoe nahitana an'izay tena olona mitaizana azy? Nareo anie zany raha torian'olona amin'izany dia ohatran'ny hoe mpangalatr'olona e! Ah, toa ohatran'ny raharaha izy izany. Ny fahatongavako aty indray ohatran'ny vao mainka mametrak'olana an! Mametrak'olana mihitsy satria ianao ohatran'ny ataoko hoe ray aman-dreny ianao tsy ray aman-dreny. Tsy ampisainana mihitsy ny fitazomanao an'io zaza io any sady amin'io zazavavy ilay izy fa tsy mba hoe bandy kely. Tsy hitako izay ho tenenina aminareo fa raha ohatra ka tsy tsy mahita vahaolana nareo mivady a dia tsofy rano aho handeha. Eny e! Inona ary izany no tianao ambara? Inona no antony atongavanao eto? Inona ilay izy? Tsory. Aa! Raha sahala amiko aloha izany raha izany no misafidy dia hoe fehezo ny zanakareo tsy handeha any aminay intsony. Hay! Ka tsy maintsy izay no ataonay ko! Inona moa no atao eo? Ie. Ndraso fo teneninay mafy dia mafy mihitsy izy. Ny mampanahy mantsy dia izao e, araka ilay hoe mbola tsy ampy taona ilay zanakareo dia miitatra zavatra sarotra eo izy io raha vao ohatra ka tsy voafehinareo izy. Izay mihitsy ka. Lekevy a! Avia ange lah resahako zavatra e! Inona akia? Loza andry ity. Loza inona indray e? Ampivadiana hoe tsika. Ozia. Ataoko mivory tao indray izy telo mitsam. Reo koa rangahy dia ohatran'ny manao fivorian'ny movance foana. Tsy hisy farany eo. Dia izay hoe ny hevitra tapaka farany tao a. Hoe efa tsy hita intsony izay hanaovana an'ireto ankizy ireto fa andao ampivadiana. Dia izay izany. Dia ahoana ny réaction ndry? Aloha tsana teny tsana volana fa tsy andriko izay hahatongavana aty amin'lah hitantarana an'izany. Lasa ramose sy madama izany tsika. Loza! Lasa maman sy papa koa rakelikely. Dia ahoana aloha izany e? Fa tena sera matotra aza izany. Ary ity ohatran'ny mbola tsy hahavonona. Ny ahy le mba manalanala azy fotsiny mba tiako. Hitako. Ataoko izany. Dia nefa zareo efa tena tsa manaiky intsony. I Rabôfinay no tena anaty be tao. Ahoana fa ngah ndry mbola be vokany hoe tsy manaiky e? Ka tsa mety izy amle midekosy lava hoe. D'inona no tsy hitako moa lay zay le blem an'le olon-dehibe am'zany e? Tara mba gaga. Tena tsy marary tsy mahari-koditra. Tsy hita hoe inona tsy hita hoe inona. De ahoana? Ahoana ny kaly? Aiza ny matory? Any sa aty? Ny ahy aloha izao tena raha mivady eo tsika izy ity dia ampijaliako tsara mihitsy amin'io lido io fa dia efa miomakomana maraina maraina mandra-pahariva amin'ny alina eo tsika. Za tsy maintsy hikotrana be ako. Ataovy bebe ny madinika any am-paosy any. Mandria indray mody foana fa tsy aho. Shii. Ie. Elah aloha dia resiko foana. Da tsika eo zany e! Za ve de ho dorororo be ohatr'izao foana? Tsy maintsy hianatra any amin-dry zalahy aho de hitako hoe nanana an-dry. Hianatra any amin-dry zalahy inona fa angaha rehefa manambady mahazo mandehandeha izany intsony? Mijanona ato an-trano. Sady za masiaka be ohatran-dRabofinay a! Rehefa mivady tsika? Sao de hoe. Tssy de ahoana izany? Mibandy izany tsy hiasa? Manao ludo tsika de ze azo eo no. Loka zany de ze volantsika sy ry ihany no atao laoka? De tsika zany aza ny hipetraka. Zao ny fika. Zany mila eritreretina aby. Zao ny fika. Aty amin'ny tanàna aloha. De rehefa leo aty tsika de mankany amin'ny tenisany indray. Ahoana? Sady ny efitrano koa malalaka tsara tsy avela kitikitihany zareo fotsiny hoe aleo ty mba hijanona ho anay any ko. Zay hoa, ka ato aminay ve efitra iray ity dia rabainina midiridiry be ery indraindray. Tss, mahakamo be. Tsy mba misy efitra. Dia ty lahy aloha ny laokanay e. Anay mery mihina trondro maina be e. Zany kosa aloha tsy mety amintsika e. Vary amin'ovy e, anamalahy e, trondro maina, angivy. Ny antsika ato voamaina foana. Ny anay sy rabainina tonga dia voamaina. Voanjobory androany. Tsaramaso rahampitso, afaka be tsy petit pois. Ohatrohatr'izay foana ny anay ny kaly ato ko sao dia tsy mahazaka ity. Za tia an'izany ko. Tsy aleoko ary mihinana an'izany zay mihinana voatavo any aminay aloha ity voatavo, korzety, sosety. Ohatran'ny tsy dia mahita sipa mirevy voamaina zany aho. Hitako. Cowboy daholo matetika ny mihinana an'ireny. Tia an'izany aho a. Zany? Mety amiko tsara ndry zany ko. Dia ahoana hono ahoana zany ny mariazy, soratra, vodiondry, fangatahana, Taraiky tsy fa haiko tsy tsony. mbola hivory indray ve ireo handinika an'izany? Ataoko zareo ihany no manapaka azy ko inona no idirantsika amin'izany? Zao ve rangaha tsika dia efa hanao fikan'olon-dehibe sahady le aza. Tsika tsa manao olon-dehibe zany moa rehefa mivady fa tsa milay e. Aleo mba ohatr'izao ihany. Sady tsika tsa hiteraka zany raha tsy resy efa elaela mihitsy e. Hitako. Sa hoe ahoana? Le mitaiza koa manahirana be e. Tsy kôzy mihitsy, tsy mety amintsika izany aloha mba kelikely mba misimisy volombava any vao tena an. De hono hoa e, ty no tena olana. Inona? Zao a, misy ketrika hitako any. Hoe? Maninona tsika ry ty raha miala eto mihitsy rehefa manambady? Efa mivady zany moa? Hiala dia hoe? Dia andeha ho any amin'ny sisiny any ko. Humm, sao dia adala. Misy akamako any. Any aninona aloha e? Any Diego. Oay le! Toa milay indray izany raha Diego. Misy ranomasina? Misy ranomasina rehefa avy eo tsika. Misy plage? Misy e! Any Diego ve tsy hisy plage fa adala? Avy eo tsika mipita kely tonga dia tena Nosy Be. Revy be tsisy ohatr'izany izany. Inona? Za Nosy Be any akaikin'i Diego. Fa iza moa no any? Sainte Marie? Ah, Sainte Marie izany any Tamatave. Tonga dia any Comores rangaha zany na La Réunion a? Sa? Mety izany. Le kandrano manjono a? Dia miaraka manjono ve? Tonga dia eny amin'ny sambo ohatrohatr'izany. Miara-mitaingin-tsambo izany? Izany ka. Za aloha tsy hisaraka amin'ity izany fa sao dia hoe za ry ny aty an-tanety dia ity ho any an-dranomasina azafady. Sady mibandy bogosy bebe mitsiriritra raha vao miahaka an. Hum. Za ve dia miteny fa miady a. Araho foana aho k'lou. Tazomy tsara fa raha vao miblabla, raha vao avotsibotsitra aho tonga dia. Tonga dia inona? Zay e! Ty indray tsy afaka amiko zany. Zay, tadidio. Kôzy ve? Za koa mino an'izany ka. Za zany efa ramaka be e. Ty koa zany noana lava. Efa mangotraka zay le tsaramaso ao. Lava tsy nay mihitsy. Tsika koa niasa be tena sendra bainina ny tena nanatsofa hazo be tonga de boaka re be anakorona se nitsofako teo mangana mihitsiny. Manao ny dadan'i Kevin? Salama tsara e. Salama. Salama fa ny saina no miady mafy. Mandroso aloha e. Petrapetraha. Misaotra anao. Fa inona ny olana? Tena misy olana mihitsy. Tsy hitako ny hanaovana an'ireo ankizintsika ireo. Ao aminay ao izy eh. Sahirana aho. Za koa moa tonga teny ity dia ny asa vonjena mandamina ny fiainan-jareo vonjena. Fa misy inona e? Ohatran'ny nanenina ihany aho nampivady an'ilay ankizy nefa moa tsy afaka hiverina intsony tsika. Humm. Zaza loatra e, zaza saina loatra. Zao vao tena hita ny maha zaza saina azy. Efa noeritreretiko mihitsy izay. Mbola kely loatra izy. Teneniko anao fa hatramin'ny hoe mifoha maraina dia mila fohazina. Fohaza rankizy dia mandrahoa sakafo. Humm. Dia ampirimo io trano io. Dia bangoy ny volo. Dia mandehana miantsena. Dia ataovy ity rehetra rehetra ity. Amin'io ny lambany a! Dia tsy fantany mihitsy hoe maloto fa dia eo amin'ny telephone eo ambony fandriana eo foana ny asan'izy roa. Humm. Ary ny tena gravy aza. Fanampin'izany rehetra rehetra izany, miady lava tsisy farany, tsy haiko hoe le ohatr ohatra milokana izy roa ao. Zany e! Milalao telephone eo izy dia asiany vola. Andry. Dia miady tena zany no tena mifampivazavaza ohatr'ireny hifamono ireny. Ka mba ampio re tompoko fa tena lany aika aho, inona no tokony atao amin'izany? Za koa re taitra teneninao an'zany. Zay aloha zava-misy dia mampahafantatra anareo ray aman-dreny koa zany fa sao dia mba hiara-mitondra ihany tsika, inona ny fanampiana tokony atao amin'ireo ankizy ireo fa tena zaza saina, zaza manambady. Dia inona moa zany no atao eo? Milalao no tena asany ao, tsy miatrika fiainana fa milalao. Rangahy koa moa mbola tsy eto dia. Fa lasa aiza izy? Lasa nisy zavatra nalehany kely. Ah ndry gaga ô! Dia inona ny atao amin'izany madama? Humm. Raha tsy tonga eo angamba ramose tena tsy hitako mihitsy hambara satria tsy hitako hoe inona no atao amin'izany. Ianao Mila ara ho moa kivy a! Ianao ara moa lehilahy tsy mahateny azoko indrindra fa za. Iray volana teo angambany izay no nahavitan'ny fanambadiana ireny e? Ie, iray volana latsaka. Latsaka kely? Humm. Dia eritreretinao fa tao anatin'izay iray volana izay fotoana izay izany e, tao anatin'izay fotoana nipetrahany tao aminay izay, izay nivadian'izy roa izay an, dia tsy mitsahatra ny miteny aho. Humm. Za koa aloha leo e. Tsy haiko fa ohatran'ny ataon'ireo henohenoiny fotsiny ny zavatra teneniko. Kanefany an, Izy tsy afaka ny ho roahana, tsy afaka ny ho esorina satria. Roahana hoe ahoana moa le tianao Raha tenenina? ohatra hozy izy ianao hoe leo aho fa andana nareo mandeha mitokantrano. Ny tiako ho tenenina le hoe tsy mitokana tokoa aloha e, fa satria hita zany zao fa mbola tsy mahatokan-tena izy roa. Dia en plus Tsy mahatonga izany ny fiainana. mbola tsika no responsable an'ireo Dia zaza ireo. ka zao ary e, sao dia mba mety raha ohatra afindra aty aminareo indray izy? Dia mba hitanareo eo ny hanitsiana azy fa nareo koa moa anakiroa fa za rery za sahirana amin'ny asa. Eny e! Tsy maninona ka, zanaka iaraha-manana nareo dia raha ohatra tena tsy zakanao ilay izy a, alefaso aty indray aloha ary e! Dia nefa ahoana ny hevitry ny vadinao amin'izany? Ka izay indrindra ange no teneniko anao teo hoe sao dia hiandry an'ilay vadiko lony e! Sa za koa tsy afaka mivezivezy fa be dia be ilay commande-n'olona atao koa mantsy dia izay ilay olana. Sa ianao handeha dia telefoneko fotsiny na telefonen'ilay vadiko? Eny ary e! Mba antsoy aho dia raha ohatra ka raha tapa-kevitra izany nareo ny hamindrana azy aty dia antsoy fotsiny aho dia za indray mandamina ny any. Eny ary. O ry Parson a! Ahoana ny. eritreritrao amin'ity vinatolahy kelintsika ity e? Eritreritro ahoana moa izany no tianao hahatongavana? Izao vao hitako fa marina ny tenin'ilay dadany. Fa angaha nareo efa nifampiresaka? Ilay izy miresaka taloha reniko, ilay problème be an-dry zareo ireny, fa tena kamo ilay bandy kely io, sady tendan-kanina, tsy manao n'inon'inona, eo am-pandriana eo fotsiny, dia milalao téléphone io no ataony. Tsy mba mieritreritra ny hitady asa rangahy? Ahoana, inona ny hevitra e? Ianao ohatry ny variana fotsiny ato an-trano. Za anie sasatra miady amin'izy roa ireo e! Ka tsy hitako izay hevitra fa efa nidirana izy ity ka tian'ny zanakao ihany koa moa izy ko ataoko akory e! Zay mihitsy ilay fanahiako hatramin'ny voalohany izay. Zao, zao ny vokany. Zazakely ireo ve rangahy dia ampivadiana? Inona no fantatr'ireo e? Toa ohatry ny hahilika anao aty amiko indray anie izy izany e! Nefa dia hevitra niarahana nanapaka izao. Ka mikaroha vahaolana ary ianao fa mankaleo be ny ataon'izy roa ireo e! Ohatran'ireny atao ata ireny izy ato. Za tamin'ny voalohany a, saika tsy nino, hoe resahana hoe bangoa ny volo, ndana miborosy nify, itsy ny izao fa hitako izao fa tena hum! Fahasahiranana no mahazo ahy. Ary ry zareo moa izany aiza? Ao ambadika ao, matoritory miondakondana fotsiny ao. Ny trano amin'izany mikorotana ohatran'ireny ireny. Andana antsoy tany dia anarina eto loha fa tsy mety izany. Kevin a! Oh! Mankanesa aty roa nareo roa. Ho avy e! Aza ela a! Aiza e? Fa misy inona? Petraha. Petraha aloha nareo eto. Aza vonoina letsy le telephone atoroko izao a! Avelao iny Pio any mihitsy aloha io telephone io. Zay mihitsy zao le maha itenenana anareo roa eto. Simba le revy le aza. Dia mba amboaro kely aloha le fomba fiteninareo a! Fa tsy tiako. Fa mankalily sofina be a! Tsy azoko. Fa inona izany ny antsoinareo anay e? F'inona le blem e? Mila tonga saina nareo roa, olona efa manambady. Zany olona manambady zany nge tsy manao ohatran'ny fiainana taloha tsony e! Fa tokony efa ho matotra amizay. Tsy azoko mihitsy le cause e! Tena ohatran'ny maizina an! Vao eo ny tenenina ry le tonoko manao sahady amle fitenenana. Fa maninona moa raha tonga dia avy dia direct nareo miresaka hoe inona izany ilay tokony hataonay dia inona ilay tsy tokony hataonay e? Zay hoa! Zao e! Mila miasa nareo fa tsy mipetrapetraka ohatr'izao fotsiny, tsy vitan'ny fitiavana anie ny fiainana e! Skay ve zany cause zany e? Indrindra indrindra ianao lehilahy io no tenenina amin'izany fa tsy hijanona amin'izao fotsiny. Ianao no lohan'ny tokantrano. Ko mbola tsy hitako izay ataoko. Hamorona ve aho e? Dia mitady e! Nga misy zavatra ho hitanao eo fa ianao mihitsy no mikaroka. Ka ikarohy e! Zao an, nareo le mihinan-kanina ato mihitsy no tena olana. Ka manomboka ato ho ato an, mampiomana an! Tsy maintsy mampidi-bola ato amin'izay nareo zay vao mihinan-kanina. Well e! Ahoana koa izany? Izay mihitsy ka! Jereo moa ty mitsakotsako ty, zao anie dia efa midika ny tsy fahamatorana e! Eny oa! Maninona raha ajanona aloha iny dia mba mifantoka amin'ilay resaka e! Ka le kaly mbola ela be vao masaka dia tsy maintsy mbola mihinana kely aloha. Hay noanako. Zaza ratsy taiza tany amin'ny misy azy tany mihitsy tony. Oka le! Ratsy taiza angamba betsaka any. Zay mihitsy ka! Fa mibany zany tsy mahazo mihinana mihitsy. Zao koa zao dia ahoana zany zany zay zany mbola tsy meta zavatra ho atao dia tsy hikaly e. Eny e, mijery hoa fa tsisy zavatra ho hitanao sy tolorana aminao eo fa ianao no mitady. Ndana mandondona varavaran-tranon'olona any dia miteny hoe sao dia misy asa atao. Zany nge azo atao e. Koa dia mahatsiravina kosa zany ry bôfy a. Sarotra koa zany discipline anareo zany. Io na asa tany ary atao an, rehefa mampidi-bola ao an-trano dia efa asa zay mampidi-bola zay. Ô ry dada, Kevin anie ny resaka eto e. Asa tany hoe. Dia asa tany ahoana? Dia hampafiry ny zavatra tao amin'ny nataony tao amin'ny rainy tao sa hiverina any amin'ny any amin'ny rain'lahy lahy dia hanatsofa hazo? Azafady a! Aza mba tonontonona ny anaran-drainay a! Mbola tsy nisy nitonontonona ny havanareo teto. Kôzy mihitsy izany. Sady aleo rangah mibandy andeha, salou entiko izy dia izay hiafarana ihany tsy quoi. Ohatran'ny manahirana be koa le mipetraka miaraka aminareo ato le. Zay le sarotra atoro. Ny ray aman-dreny matoa manoro anareo dia misy zavatra tsy mety ao, tokony ahintsy ao. Samy manana ny mety aminy. Fa tsy tonga dia mamalivaly be fotsiny dia manao di-doha dia lasa. Samy manana ny mety aminy rangaha fa ny mety aminareo tsy voatery hety amin'ny bandy e. Aoka aloha aloha an! Eh mangina aloha ianao fa tsy manapaka ny teninao an. Ianao na. Ianao koa mangina rangaha fa ohatran'ny hoe ianao foana koa no nihenoana tao amin'ny tanàna ato. Na hifindra aiza nareo roa na hifindra aiza nareo roa a, raha mbola zao ny fiainanareo dia tsy tafavoaka izany nareo fa 4000 hiafaranareo. Eh manozona moa ry mama. Mangina aloha nareo a! Mangina rangaha. Zao, ny zanaka tiana no tsy maintsy ahitsy sy anarina amin'ny fiainana. Ataonareo ahoana no mitondra ny tenanareo rehefa any aoriana any izany? Tsy milliardaire na millionnaire akory dia milaza anay 4000. Ndao rangaha tsika hiala ato ry Landy a! Inona? Fa za ary sady mirery mieritreritra azy. Sao dia lasa adala? Ka tsy nikaozy tamin-dry mihitsy aloha fa tonga dia nataoko irery tany ilay afera. Inona hoeko? Sao dia tsy avelan-dry koa aho dia eto isika mihiaka eto. Ialahy koa ô! Izany aloha e! Tsia, reto. Fa inona koa letsy ity a? Izany lela mampidi-bola izany e! Tsika rehefa mikaroka tsy maintsy mahita. Taiza indray ity no nahitany ireny izao? Miketrika e! Nahita asa izany raha azoko tsara. Eiss, bôjibôjy fotsiny sady indray mipoaka fotsiny a! Mba tantarao lesy a! Sao ndry dia mikôzikôzy any am-paosy bainina any ko maty eto aho! Dry! Fa angaha inona no natao tany? Raha tsy maty dia migadra moa Sao dia nangalatra? Tssss, tsika tsy mangalatra izany aloha e! Mba mitady possibilité fotsiny. Hitan-dry? Nisy cadre an-dRabainina izay tao ambony tao a! Tao amin'ny sisiny atsimo tao amin'ny efitrany tao, ilay eo amin'ilay korotan'entanareo. Ein! Inona tsara hoe le kevy? Tssss, cadre bisikileta hoa zava-defa tsy ilaina intsony ireny matoa otrany ao e, dia inona asirantsika aloha ny vadintsika aisako, tsika pressé be eto amin'ny Ataovy tanàna. sera matotra letsy a. Matotra izany ko. Ataon-dRabainina levona amin'io eo fa dia miteny aho izay. Tsy kobon'izany io efa naserako tamin'i Rapaoly e, efa mivadika ais. Le ty letsy tena tsy. Fa tandremo ry mikôzikôzy fa maty Zay aho ty a. 3500 ty zany ny vidiny. Zay ko, zara raha mba nisy an'iny ko. Dia atao inona ireo? Tss, mody mena azy any ity hoe reto ny valin-kasasaranay, ho antsika sy ndry ny 5000 loha, nanantsika sy ndry kalikaly any dia ny 30 nomentsika azy. Ampiantsika selama mba ataovy misimisy kely. Zarao roa le ty a! Tss, ka le mba mba za koa mba te hanindry an-dRabainina mihitsy hoe zany ny bandy rehefa mitrandra e, azon-dry tonga dia mibaradaka izy. Ataovy 1000 moa e, tsy ampy anah zany 5000 zany. Dia ny 5200 mialana azy. Tsy kôzy mihitsy izany. Dia inona ny asa tenenin'lana azy any izany izao? Mameosy papa kely aloha. Tsara haiko izany. Ndao rangaha kôzina hoe tena hoe nanera. Izany no mety izany. Hoe naka tombony kely nisy telephone namidy dia nahazoana tombony dia io izy io. Nefa ny tiako ne re ohatra zavatra mafimafy mihitsy no nazahoana an'le vola no tiako kôzina am rabainina e. Nanao docker zany. Tsy mety kosa zany rangaha. Mba Ataovy zavatra ale mafimafy. niasa tany any letsy e, zay no tiany zareo. Hoe niasa tany ve? Nisy nanarahana Aiza niasa koa nisy tany saraka ela dia. tsahana 2500 fa ndry ve ao tsara e? Aa tena atao hoe tena mafy be le asa sady ngeda be le Sa atao hoe tany ampahantra herinandro dia tonga dia melona daholo ny saosy? Elah koa tsy fetsy mihitsy e fa zay ny asa tiany zareo ataon'lah dia zay tenenina anazy. Kôzy ary tonga dia nameno aho ny karamako herinandro. Zay. Mety izany, aparitra. Mba mampanontany tena mihitsy ireto zavatra mikorontana ambony ambany ato an-trano ato ireto a! Jereo moa tony tsy mipetraka amin'izay place-ny intsony koriko. Mahavariana ahy. Sa va re izy mianaka no mikitikitika ahy? Humm. Tsy azoko. Tena ambony ambany ilay trano. Ohatran'ny hoe nisy zavatra nikarohana izany tato. Dia nankaiza izany ilay fatana gaz kely teto koa? Humm. Tena misy zavatra tsy milamina ato a! Tsy mazava amiko mihitsy izao. Kevin a! Ô ry Kevin a! Oh! Avia aloha aty! Ahoana e? Saika hanontany an'i Se aho. Se angaha naka zavatra tato amin'ity trano ity? Fa ahoana? Naka zavatra ve ny fanontaniana e? Zavatra inona le izy? Nisy cadre bisikileta zay tato sy ato. Dia le fatana gaz koa tsy eo amin'ny toerany eo. Fa nga moa reny mbola miasa e? Ary le ty mihitsy zany no tiako rairay ato an-trano ato. Dia aiza nasililahana azy? Ska le izy no tena blem le forcenareo mitady vola ny bandy de tsy maintsy mamoromorona ny tsisy de heveriko hoe zavatra efa ao aoriana reny de naserako aloha. Zao atsika sy elah dia miaraka mba tsy hiharan'ny fahatezerako eto. Aiza no tondralahan'le zavatra aiza? Efa hoe olona mandalo no mividy azoko, tsy hita tsony zay. Tsy hita tsony amin'ny ahoana? Matoky eto ialahy ry le Kevin fa averina Allah zay zavatra zay a. Ohatray le aza zavatra tsisy ilaivana azy efa fatin-javatra mipetraka ary koa ny anareo ve dia. Tsy za niakatrakara an'lah eto fa dia miteny an'lah fa hanaparako fahatezerako eto ialahy a. Sady za tsy naka an'izany fatapatana anareo zany e. Hivarotra ny fananako izany ny hipetraran'lah ato an-tranoko. Elah efa sady velomim-potsiny ato. Aza mba manao an'izany fa rehefa miasa anie ny bandy dia lohan'ny bandy ireny e. Zavatra ataoko azo soloina ireny fa nga ireny hoe volamena be na hoe inona ko hoe tsy azo soloina rehefa very na lasa. Cadre ana bisikileta nividiako firy hetsy anie letsy iny e! Tsy hoe aman'alina na amin'arivony. 500 anie lesy nividianako an'iny bisikileta iny e! Aiza koa misy an'izany bisikileta ana 500 izany, ataoko cadre fotsiny no ataoko lafo an'izany e! Ty tena tontakely avy any amin'ny ray aman-dreniny any mihitsy. Aza mba mifanambany mafy fa nga tontakely novelominareo? Hita fa tontakely novelomina mihitsy ankoatrin'ireo zavatra mbola tsy fantatra ato an-trano ato. Ah dia miteny amin'ny lava, mangina ialahy letsy a! Ay! Toa tonga dia mamely mahamangana be nareo e! Haingana ialahy fa maika e! Atondroy ihany no olona mividy an'izay. Mbola Ay letsy le ty a! Haingana ialahy avoay izay zavatra izay a! Tsy mahita intsony ny masoko anakiroa e! Rarahiko inona? Kay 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 kay! Tsy vita mora izao a! Ho hitan'ny laza ny lohana jilambotina tsy mitsena zany fa hitsoko bandy elah. Jereo mbô lehilahy ihany koa ny hanevateva eo an! Efa notenenina tamin'izany resaka fanevatevana zany mbola averina ihany koa. Matiko eto elah. Ay! Tena latsaka ah! Zaza ratsy anatra mihitsy tony. Zay rangah tsy hipetraka, za tsy te hifanatrika am lera zoky io tsony. Kevin a! Mba rehefa hoe mipetraka aloha dia mipetraka. Ka za tsy hipetraka e! Zao ny mason'ny olona efa mivadika sinoa. Zao no izy a! Rehefa nandinika izay ray aman-dreny dia ny hevitra tapaka dia izao, tsy maintsy saraha-toerana indray aloha nareo roa fa tsy mety intsony ny fiarahanareo. Boka kosa le aza. Inona? Efa zao ve zavatra mitranga jereo ny famono saika maty teo, ara-dalàna ve izany aminareo e? Tsy points kosa izany ko raha Zay aloha tsy tsinona. hisaraka e! Fa za kosa nefa tsy hijanona ato. Fa nataon'i dada inona kosa ary izy? Tonga dia tena mipepepom be jereo ny mason'ny bandy e! Raha matimaty teo ngamba dia asa ny Raha ny nahazo hatezerako koa ny anareo. anao pariko tonga dia nitsontsondromiko e! Ka zany ary ve ny famaliany kosa de. Mbola misy fanahy ao anatiko ao mbola miteny hoe aza mbola amboarina aloha fa mbola tsy tapitra ny datin'andro ny farany tiako a! Hum. Tsy hoe nataoko inona izy fa zanaka iaraha-manana nareo. Zao hita maso zao ve lesy de hoe tsy nataoko inona e? Mangina ry Kevin a! Efa zao foana ny olana de mbola tohizana ihany. Zany ary. Zao ngamba nareo mahita tsara fa saika handray zavatra koa nge izy hamely anahy a, zay no mahatonga ana ny. Aza mandainga rangaha ty a! Tonga de akitsy rano tonga de tapitapiko eo. Tsy mety aloha dada ny nataony a! Efa niraisiko ny fanapahan-kevitra fa tsy maintsy misaraka nareo. Fa nareo ve mandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fiainanay le ty Ka e? hita fa zaza kely no mivady tsy maintsy ny ray aman-dreny no manapa-kevitra. Zao no izy, nareo dia mipetraka ho mpivady ihany tsy divorcé zany satria efa vita soratra fa misaraka trano. Mazava? Odry. Azafady kosa aloha e. Taiza ny tany koa nisy an'izany mpivady izany vita soratra dia tsy Mianatra mikambana. fiainana aloha e. Ao ary nareo koa mba misara-trano raha mety aminareo. Zay mihitsy kia. Odry. Ato izy no manao an'izao toetra zao. Ko indrindra indrindra raha hivoaka any dia ho tia kirairay dia ahoana ny hiafarany? Tsindromin'ny olona niantsy any ary anie ny fiafarany e! Zavatra tsisy dikan'izany hitarina be eo. Eny e, zay ny fanapahan-kevitra. Ndao rangaha asiana ringa sel sel tsy avela miantso aloha. Mangina hoa, mangina. Nen'lah koa zany Mianatra fiainana mihitsy aloha. Efa hita izao fa fahadisoanay ray aman-dreny nampivady anareo mbola kely. Raha ny tena marina ange nareo nosisika ihany no nahatonga anay nanaiky tsy fidiny e. Ka noho izany an, miandry 30 taona vao miverina mikambana indray. Iza ny 30 taona? Zay vao matotra tsara. Tsia, tsy mihaino ana-dray aman-dreny mihitsy nareo. Tsy manara-dalàna kosa rangahy zany eo amin'ny lalàna raha misy hoe ze nakambany nakambany inona moa? Aa tsy mila an'izany zay. Ze nakamban'ny Tompo dia tsy sarahan-pokona. Zay no tena izy zay. Dia zareo indray, nareo anarany mba mananatra dia nareo indray hono no manasaraka mpivady Mangina hoa. Zay ry izy mivady fa aleo aloha zay andeha. Ndao ry Kevin a! Eny ary moa e! Kevy aza mandeha letsy a! Zany a! Kevin! Za rangah mbola tsy afaka ny foko ô! Tsy tiako intsony ialahy raha vao mivoaka ny trano eo. Zao kia, tsika sy ndry mihaona any amin'ny sisiny any ny tapô any fa le eto ohatran'ny problème be le izy lasa ohatran'ny mampifamototra be an'le ray aman-dreny roa tonta. Fa zao ny any kôziko, andeha aho a! Fa tena amin'ny fotoana hiverenako eto a, rafozana hafa ny ilaiko fa tsy mila an'le io aho. Tsy tian-dry intsony aho zany. Ndry tiako fa le rafozako le dadan-dry zany tsy mety amiko tsy medy am-pesiko io. Soloy io. Aa aza mihaino an'izay rediredin'ny tsy zaza tsy ampy taona any re olona zay fa de miala tsiny indrindra fa nampikorontana antsika mianakavy reto ankizy reto. Kevin. Tsisy tsiny ka. Ndao! Kevin. Zay zany. Tena inona re no ho an'le iny bandy kely iny koa? Andefasako message elah rariva dia mba jereo a. Re nareo teo. Tsapa rano. Nolalaovin'i Aina, Simonety, Ludger, Hery ary Solofo. Tsapa rano.